Olona mino isika na inona inona finoantsika. Anisan'izany ny tenako a, maha kristianina ahy dia hozy aho hoe ny finoako tompoko dia ny marina tsy resin'ny ratsy tompoko ô. Ambohimandamina oye! Antanimalandy oye! Miarahaba anao Monsieur le Maire, ela velona anao. Henonareo amin'ny hira farany iny eh? Efa sarintsika kanto zoky rivo tafilatsaka aty lao. Sarintsy ny Majunga mihitsy nareo reo zalahy eh! Saika tsy tafilatsaka. Zagnahary tsy tia ny ratsy nagname olo mahavita azy. Babey! Mitodika aminao zaho, mamela ahy kely za hiteny kely momba an'ireto Antanimalandy Ambohimandamy ireto Monsieur le Maire. Eto a Majunga aty izy koa fa lanin'ny Ambohimandamy ndraiky Tanimalandy nefa tsy lavin'ny candidat adversaire tany. Izany nahatonga anatin'ny hira io. Eh DJ, alefaso kely koa ndray henonay Ambohimandamina eto. Ambohimandamina 100%. Alefaso kely koa DJ. Eo kely la partie eo to. DJ DJ tsika zany. Hay manao raha ah. Ambalavato tsara mandroso mavoky jiaby tsy manekeneze. Ah mety zany e, mety zany. Ah manao raha tsy mora. Ewa. Vato tsara mandroso mavoky jiaby tsy manekeneze. Rappel la bagarre toujours présent. Ampodiano ndraiky. Ah tsy mety zany. Ampodiano ndraiky, ampodiano ndraiky. Tsara mandroso mavoky jiaby tsy manekeneze. Eka zay, eka zay, eka zay. Za tsy miteniteny foana. Za koa mba mamoron-kira io jerinakay ampiasako tsara mihitsy. Ewa za zanatany e. Ewa ataoko tononkalo kely momba ny Ambohimandamina. Sao tsy hainao Ambohimandamina. He, izy koa tsy hainao Ambohimandamina, antanio Madame Suzanne. Raha jerena somary tazitazanina, Ambohimandamina karaha tanàna milamina a. Fa tsy marina zany ozy satria nitaraina tamiko i Zandermanina. Satria tato ato hono somary mijaly sakafo, mijaly raha hohanina ahy Ambohimandamina. Odianao mpitondra mody fanina. Vonjeo zay zoky rivo fa efa grave situation mba sanina. Lelako eo courant. Amezanareo rombo e! Ah, misy tsy mandrombo sao de numéro vorondolo aby reny e. Ry misy tsy mandrombo, ameo rombo e! Ay tsy hitanao, tsy hitanao mbo tsy mandrombo. Amenareo teza koa namoronako jijy momba ny vorondolo, numéro vorondolo reto. Oh, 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 oh! Iny misy vorondolo, iny misy vorondolo, masony karaha mason'olo, kibony feno volovolo, vavany lava matsolotsolo, lamban'azy tsy ary misolo, vorombodiny 57. Vavy Ah nandrombo izy, ewa misaotra anao, numéro trois a, ehe tsy numéro trois de fa numéro vorondolo. Alefaso numéro, alefaso numéro, zao e, zao, ataoko sérieux tsara amizay ty a. Ty fifidianana maire ty. Eto eky no ahitana ndraiky ahaizana hoe ia olo misy jery a Majunga eto. Ewa! Eto ahitana anazy, maro fitapitaka mandeha any. Tsika tsy teny raha maro fa za efa izy zay. Zany namako jiaby reo io, numéro un jusqu'à numéro huit. Numéro un, hainareo numéro un. Iza olo akaiky an'i numéro un? Hainareo tsara. Za omaly nihinana katsaka mivory taminazy tany. Fa za niteny taminazy, miala tsiny fa raha ty somasoma. Ty fampandrosoana an'i Mahajanga tombotsoan'olo jiaby zoky rivo numéro trois tsika eo a! Zay no tonga zany io tsisy kabary kimono nenay fa za fa leo za mamelona olo maro tena mamelona olo maro zao ah fa grave izy ty zay mbo tsy ary nahita raha karaha ty eo a! Trop ema ema natao tamin'ny andro antiquité précambrien tagny tsy ary nisy olo mifoha deux heures du matin de angala rano. Olo taloha tamin'ny olo taloha mbô tsy nitainy tôbily reny tsisy olo mifoha maraina zany. Bôkô problème anao fa mandeha matsaka rano deux heures du matin mbola tsy mahazo koa bôkô maraindray anao decalcifier mbola dépense koa ndeha hividy calcium amin'ny pharmacie koa. Za tsary nahita raha karaha ty. Ambohimandamina zay. Misaotra anareo. Ambohimandamina ty tena atokisana. Eh atsika hira ino ma hira hiranakahy tianareo atao eh? Hira zoky rivo igny? Anareo tia raha bojo eh. Non. Sangisangy zany, sangisangy. Monsieur le maire, reto Ambohimandamina reto eh. Ino mba hainareo ma ino? Andraso mety tsy haindreo. Misy manko haiko manampahaizana ary olo nianatra. Za masaky mandona tratra mitsy. Ny bois io koa misy maresy an'i zoky rivo zany ko mbola tia tsy tianao hehe fa mety tsy hainy misy raha kely mety tsy hainy. Ino izy io zay nareo? Ino ma mahatonga Ambohimandamina ndraiky tany Malandy rehefa mifidy à Majunga reo tena maro mifidy boko reo mandry reo tena sampotra iny tsy vandivandy. Satria mbo mandamina eto mararim-bola eto tena tsy tiandreo mihitsy zany tsisy mony zany olo eto mitady mony mitady vola ary miasa maraindraina jusqu'à hariva de voatohitohina fitadiavam-bolandreo reo tato ato lazity ewa tsisy mony manafo e ewa raha manao gala spectacle eto atato ao rarizato mety tsy miditra reo. Tena misy olona be da be gaga mihitsy any hoe i Rakotovoarivo ve eo Ambohimandamina io? Tena izy mihitsy. Tena izy amin'ny ankitikitiny. Satria ohatran'ireo zaza ireo ihany aho taloha. Nahatsiaro mihitsy aho hoe oh leroa Rakotovao, sao dia mba sintonina ny latsony izao. Kanefa mandray fitenenana am-panajana anareo tompoko. Satria misy ray aman-dreny tsika eto a, misy. Vehivavy lehibe kitapo mifonosana, misy anareo zandry zoky, misy antsika mianakavy a, hiteny eto amasonareo aho dia miala tsiny, miala trondro. Faharoan'izay dia manahoana nareo tompoko? Akory aby e! Salam alekoum! Manahoana nareo? Ahatsiarovako ny any Tsianaka any zany. Maninona? Varahoa efa lany. Koa nanaovanay fomba an'izay fampiarahabana izay tompoko a, dia araka ny tenin'ny zokibe Ravokatra teo hoe Ray isika Malagasy. Zay ny zavatra fototra aloha ny voalohany. Izay ny fototritsika dia ny maha iray antsika ao anatin'ny fahasamihafana. Izay fifanajana amin'ny fisamihafana izay no hitondra antsika any amin'ny tanjona izay iombonana. Raha mihaino antsika mianakavy dia mitovy daholo ny olan'ny tanàna. Eran'i Madagasikara mihitsy io fa tsy eto amintsika ihany. Dia mampametraka fanontaniana mihitsy hoe fa naninona kay e? Fa karakory moa? Tsika ty moa nanino? Dia eto aho manontany tena satria samy manao samy manao propagandy a, za manaja ny olona fa za ny zokiny indrindra amin'izy ireo ary ny toerana naleko koa tsy mitovy dia anjarako ny mamehy ohatra an'izay hoe hevitra ny ampiadivina fa tsy mifanenjika amin'ny maha olona. Dia naheno ihany aho hoe I Zoky Rivo io ngamba mararim-pahefana ka. Hoe efa président Sénat, efa président République, efa minisitra mbola te hanao maire. Dia tsotra fotsiny valin-teniko re olona eto Ambohimandamina tsika. Raha tsy mipotehanareo ohatr'izao ny tanànanay eto Mahajanga dia tsy nilatsaka ho maire Ingahy Rakotovoarivo. Robo izy alah! Tena am-panetren-tena no ilazako aminareo zazany tompoko. Tsy voninahitra sy harena ny nandana an'i Rakotovaorivo sy ireto conseillers ireto eto fa ny fahitana hoe fa maninona ny potehina ohatr'izao ny tanànantsika. Hoy ao amin'ny baiboly ary hoe ahoana ny hijerevako ny fireneko ho potika toy izao? Manan-tsiny ianao aho raha mba misy zavatra mbola ho azonao entina ka ho tazoninao voninahitra na ho fahaizanao irery na fitiavanao tena dia tsy handray andraikitra ianao. Koa raha manketo a Mahajanga zaho, miteny nareo namanay reto ary, reto ohatran'ny manetry boninahitra anie anao prezida, anao nefa kara ty de hozy aho hoe aa, za tsy mijotso mandeha Majunga fa za manonga. Manonga aho satria omaly aho tena saika tsy tafiteny tao a Tsararano ambony, Tsararano ambony izy iny e. Nisy ramatoa lehibe zay tao, efa eo amin'ny 95 taona teo izy satria na nanombanako azy an, naheno tsara anie ty fa le foko mihitsy miteny eo. Dia vao nahita ahy izy dia hozy izy hoe, efa lehibe izy an, Madame Catherine moa e, efa lehibe mihitsy izy, efa miforitra kely mihitsy izy. Andao ianao horohako zanako hozy, somary taitra ihany moa aho. Dia nanoroka ahy izy. Dia nanonona ny anaran'i dada sy mamako izy. Dia taitra ihany aho dry. Fantatro dadanao, fantatro mamanao tao amin'ny Parasy Mahabibo. Hay! Niaraka izay hozy izy an, mamanao an, nitarika ny zanak'i Masin'i Maria tao Mahabibo an, dadanao nitarika ny lehilahy katolika tao Mahabibo. Fa ny tena nanaitra ahy ihany koa dia ny nolazainy hoe. Ny zanako lahy hozy izy a, zanaky ny dadanao amin'ny batemy. Amin'ny batemy fa tsy hoe zanak'i dadanay tany an-tsisiny a. Fa zanak'i dadanao amin'ny batemy. Dia vao maika nanampy ny foko izay hoe ahoana ny olona nahita ny fahazazako ohatr'izao? Satria tao amin'io paroasy io aho nanao première communion a, sy nanao confirmation hoy tsika katolika, mahafantatra an'izany tsika kristianina ihany koa. Ahoana ny hanginako? Ahoana ny tsy hetsehako hitarika antsika mianakavy hanavotra an'ity Mahajanga antsika ity? Na dia mijery an'izany olon-dehibe izany fotsiny aho dia tsy diso ialahy Rivo a! Tsy diso ialahy! Fa Andriamanitra manana zava-drehetra. Dia tsy maninona izay tenin'ny olona any fa tsotra ny antsika. Tsotra ny antsika. Rehefa manao politika ianao tompoko a! Raha tena hanao politika ianao, ny politika dia fomba iray hitantanana tanàna na firenena ho any amin'ny tombotsoan'ny besinimaro. Izay ny atao hoe politika fa tsy ny fangalarana akory na ny fanaovana zaozao amin'ireny rehetra izao. Mba ho tantaraiko zavatra mantsy nareo fa tsy hiteny loatra intsony aho momba an'ilay député fa ny asan-dry zareo no teneniko. Nisy olona nanantona ahy ankeo maraina. Ankeo maraina, vavy niangona tany Jean Paul ii zay ankeo maraina dia nanantona tao amin'ny toeram-ponenako izy. Zao anie hozy izy président zatra mitranga eto amin'ity tanàna ity e. Ary mety izay hozy izy a nahatonga an'ilay député ny firaisankina tsy nanaiky hoe ianao no atao maire atolotra eto. Fa ahoana hoa rangahy? Ka zao anie hozy izy ny fiainana eto e. Ny député eto a dia tsy maintsy anaterana écolage isam-bolana. Ireo mpiasam-panjakana ambony ireo, ny pds dia tsy maintsy milahatra ao aminy manati-bola ho an'azy raha tsy izany asorina amin'ny toerany. Ka ahoana moa ny anasorany amin'ny toerako raha ny lalana nodiaviko? Izay izany ny eritreritro a! Izay izany hoa no nahatonga an'ilay zandry lahy iny no nitsipa-doha naka ny tany. Satria vao omaly no omaly aho no nitondra azy teto izay ka tsy hamerina ny tenin'i Mo intsony aho fa hozy aho hoe izany fomba izany no mamohehatra manimba ny firenentsika izany. Aza mieritreritra nareo hoe zavatra mandeha ho azy izany. Izay no tena tiako lazaina izay. Hoe mandeha ho azy hoe maninona moa le madame député no tsy haka vola amin'ny mpiasam-panjakana. Dia mahantra isika mianakavy. Tsy manao ny asany intsony ny mpiasam-panjakana fa milahatra tsy maintsy manaiky izay baikon'ny politika. Dia ho gaga nareo raha zao ny tanànantsika. Raha ohatra hoa zany ny niainanay tamin'ny filoha Hery Rajaonarimampianina na tamin'ny président Ravalomanana tsy nahavita zavatra firy izahay. Raha resaka politika risoriso fotsiny no atao eto amin'ny firenena. Naninona moa voatery nga zahay andeha hanamboatra Manjarisoa? Tsy nanamboatra momba ahy tao aho na lalana kely anakiray ary nankany amin'ny tranon'i dadanay sy mamanay ary tsy vitako fa adinoko tao ambadimbadika tao. Fa tombotsoan'ny be sy ny maro no natao. Ka zay toe-tsaina izay no tiako mba hafarana amintsika androany. Marina voaray ny teninareo aminay fiainantsika andavanandro. Izay indrindra ny ao anatin'ny programanay asa. Asio mba. Fotodrafitrasa atao laharam-pahamehana mba manatsara ny fiainan'ny vahoaka andavanandro. Ny bassin-nareo, ny jiro, ny rano, ny lalana, ny sekoly ho an'ny ankizy adinontsika foana. Anjara asan'ny commune anie re olona ny manatsara ireny sekolin'ny ankizy ireny e! Mijery ny toe-bola ao amin'ny commune amin'izao fotoana izao, tsy mba mahita mihitsy tanatin'izay ataoko hoe folo taona izay aho, tsy mahita loatra mihitsy aho hoe ity mba hikarakarana ny lafiny fampianarana. Tamin'izay nianatra tao amin'ny Charles Renel ny fanjakana io aho, nianatra tao amin'ny lycée, isan-taona tompoko dia lokoina ny tableau mainty ny lycée io aho sy ny efitrano. Fa maninona tsy izany ny andanian'ny fanjakana ny vola? Raha mankany Antananarivo isika, inona no nandanian'ny fanjakana vola? Loza aminà no kilalao téléphérique. Dia hoy izahay hoe, izay no nahatonga anay nametraka an'ilay hoe fanjakana tsara tantana, commune tsara tantana. Azo eritreretinareo hoe izany ve dia ho any am-paosinay izay tsara tantanareo? Izany no mampahantra antsika satria tsy mankany amin'ilay tokony ho alehany ny hetrantsika. Fa maninona no tsy misy tamberin'andraikitra miverina mankaty amin'ny fokontany? Maninona ny 75 isan-jaton'ny vola miditra ao amin'io commune io dia tsy natao fa tsy fampandahanan-draharaha andavanandro fotsiny? Mila ezaka izany, mila lalam-bola vaovao izany mba hahafahana mamaly an'ireo hetahetanareo ireo. Tsy hiditra lalina fa fomba fitantanana izany tompoko. Ampainatretena ny tenako an'izany anareo eto. Mety misy mieritreritra, avelako eritreretinareo izany hoe inona moa no tian'i Ingahy Rakotovao nolazaina taminay teo. Fa aza mieritreritra mihitsy hoe ny politika any, an-dry zareo any izany fa ny anay rehefa, io politika io rehefa tsy mety an, rehefa tsy mamboly vary ny mpamboly vary eo Marovoay, rehefa tsy ampiana ny mpamokatra dia miakatra ho azy ny vidim-bary, le mpamokatra mahantra, ny mpihinana mividy lafo satria ny antony dia tsotra, tsy zavatra ataontsika Ramalagasy afa-tsy mampitombo ny vary vidiana any ivelany. Dia io tsy izay ny fiantraikan'ilay politikam-panjakana hoe misy mantsy miteny hoe ah inona ary ma zany resahan'ny président zany, ny anay zao baolinay no manahirana anay, ny anay lalana, tsy vita io lalana io raha tsy misy maty paika zavatra izay atao ka zany hoe Zaza mangingina eh, mangingina. Amaraparana azy aho fa tiako mba fantatrareo ankapobeny fotsiny izay fa miangavy anareo aho izay afaka mijery télé a fa androany amin'ny ao amin'ny Kolo TV le Kolo TV national a Kolo TV Majunga dia misy famelabelaran-kevitra ao adiny iray eo adiny iray sy folo eo a nataoko mba nolazaiko lavidavitra kokoa an'izany hoe iny amin'ny politika hoentina hampandroso an'i Mahajanga. Faharoa an'izany dia tsy mety amiko ny tsy hiteny anareo satria nanohana ahy loatra ilay zavatra nitranga omaly. Misy zanakitsika manam-pahaizana mianatra eto amin'ity Mahajanga ity mikarakara fihaonana izay tokony hifandresen-dahatra hamelabelaran-kevitra anay kandida anakivalo. Dia milaza aminareo fa anakiroa izay no tonga tao. Ny tenako an! Sy le candidat numéro 4. Ry Sacra moa? Mouvement Rehefa avy eo Gascar. moa tonga le solontena fa adiny iray telo iny zareo vao tonga. Nampalahelo ahy le ankizy fosy hoe mahereza nareo satria izao a! Aza adinontsika fa ny eto Mahajanga tompoko ny 62% a dia ny olona latsaka 35 taona. Ka raha tsy mahay miheno an'izany ka. Izany olona 62, 62%, 62%, tsinontsiniavinao, tsy raharahianao ilay zanakao mianatra mba henoinao satria nanana ny hetahetany izy tao hoe inona moa président zany politikanao sy sisa izany an, dia mampieritreritra hoe candidat an'inona ireto, tsy mahay ninininona angaha, tsy mahasahy maneho hevitra, tsy mahasahy miady hevitra ve? Dia henoko amizay tam facebook rehefa avy eo hoe aa zay tsy nandany fotoana tam fa nenay tonga dia kapo-batana. Dia hozy aho ee tsy mahagaga raha ohatr'izao Majunga satria tsy manana drafitra izany, tsy manana planina izany fa hoentina fotsiny a eny ohatran'ireny ilay hoentin'ny tadio ireny a maka aty dia maka aty dia maka aty a ka tsy mahavoa izany. Noho izany, ho avy ny fifidianana tompolahy sy tompovavy. Ho avy ny fifidianana. Mba efa nandalo na handalo eto daholo ny rehetra rehetra. Fa mba anontanio aloha le numéro cinq iny fa iny moa zanakay tamin'ny politika. Satria izany dia miteny hoe fidio aho fa raha tsy miaraka amin'ny fanjakana dia tsy manana fampandrosoana tsika. Ka inona moa ny fampandrosoana noentin'ny zareo teto Mahajanga nefa hatramin'ny taona 2015 dia ny tgv no nitantana an'ity commune ity. Mba anontanio kely azy rehefa miteny eto izy hoe tamin'ny taonanao tamin'ny ianao maire anie no nanambaran'ny Minisitra Rakotovoarivo an'ireo fotodrafitrasa teto amin'ny tampon-tanàna Mahajanga. Tsy manjasoa irery aho fa amin'ny tsy tenenina moa ilay izy. Mba anontanio azy kely fa ok izay ilay laingalainga fotsiny. Anontanio an'ilay madama tompon'andraikitra nandritry ny efa-taona, PDS tao Majunga, teto Majunga. Misy zavatra mamparery tazanareo zao a! Ankeo maraina koa zay no naheno an'izay. Lany talohan'ny fotoana ny vola hoentina tamin'ity taona ity satria efa fantatra fa hiala. Ny tena mampalahelo dia zao, na ny carburant hoentina manala fako ary tsisy intsony. Tsy za no namorona fa tenenin'ilay olona, olona tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao amin'ny commune, tsy tononiko ny anarany, fa nanantona ahy izy hoe mba azonao an-tsaina ve zany président, fantatra zao fa mbola ilaina izany mandra-tonga faran'ny taona fa ao aminay izao dia tsy misy intsony na solika ary hoentina mba hanadiovan-tanàna. Simba daholo ny fitaovana rehetra, tsy misy vola intsony ao. Izany nefa ny olona milatsaka kandida eto Mahajanga. Zatra ijoroako tompolahy sy tompovavy a! Tsy mety izany. Rongozala! Zay raha hiala tao amin'ny fitondrana a! Dia reharehanay mihitsy ny nametraka tamin'ny 2018 hoe Président Andry Rajoelina, jerevo ny ala vay zay tamin'ny 2014 a! Dia jerevo ity zavatra amena anao ity fa mba nakany amin'ny tsaratsara kokoa tsika. Ah dia misaotra anao Président Rakotovoarivo fa ianao aloha dia démocrate mihitsy tsy mandongo toerana ianao satria nisy olona nampirisika ahy hoe efa eo anao zoky fa dribbleo raha io ay anao kay miboaka. Manimba fitondrana zany, manimba firenena zany toetsaina zany satria ry zalahy tetezamita no atao hoe enim-bolana nifanarahana, dimy taona izy midoko tao foana. Dia eritreretin'ny zalahy fa hoe hanao an'izay koa Rivo. Tsy mitovy ny olona niteraka antsika fa tsy zany akory nitezana anay fa fanajana ny vahoaka ny fanajana ny lalàna. Zany nanoratanay lehibe indrindra ao fanjakana tan-dalàna tompoko. Rehefa mamoaka didy tsika, ry zareo any amin'ny tribonaly any, izay manam-pahefana zany dia milaza hoe mamoaka didy amin'ny alalan'ny vahoaka malagasy tsika mianakavy reto zany. Ka maninona no hitsakitsahanao ny lalàna? Maninona rehefa ianao dia tsy tsy hiharan'ny lalàna fa ny vahoaka majinika sy ny mpanao politika tsy tianao a no hiharan'ny lalàna? Mahasika tsaina ve zany hoe mpanao gazety anakiray niteny tany Tamatave hoe mifohaza ianao ry Tamatave satria tsisy ny rano, tsisy ny jiro, be ny mpangalatra dia higadrana dimy taona le ranamana. Zany no ekentsika, zany tompoko nampitsangana anay ho mpanohatra, tsy hoe tsy fitiavana anle olona fa ny fitantanana ohatr'izany manapotika firenena ka mahatonga ny olona tsy matoky antsika. Ka raha ohatra tsika hiaraka handroso eto Mahajanga, ny fototra voalohany dia miverina amin'ilay maha olombelona dia ny asan'ny maha olona tompoko ô! Ny asan'ny maha rangahy tompoko ô! Tsy hisy olona nateraka hangataka. Tsy ary nisy hoe ah, ireo amin'ny quartier ao nateraka hangataka ireo. Fa noho ny fahantrany dia mangataka izy. Dia rehefa hitan'ireo ny mahantra, avy ireo amin'ilay kovokoveta kely, jirojiro kely, tosika, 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 fa henonareo foana io. Tosika, tosika, lavo farany. Posen'ireo, posen'ireo, lavo. Dia tsarovy tsara fa rehefa amen'ny banque mondiale, satria vola trosantsika ireny an, azo eritreretinareo hoe ah volan'ny président, vandy izany. Fa rehefa firenena anankiray tsy misy ady, tsy tsy hoe misy ady any Liban na inona, fa amena an'ireny rano taomina amin'ny camion, amena jiro karaha ireny, amena sakafo kely, dikan'izany tsy nahomby ny politika napetrak'ilay fitondram-panjakana teo amin'ny firenena. Tsy misy fa ka inona no ilazan'ilay olona hoe rehefa miaraka amin'ny fitondram-panjakana dia hisy ny fampandrosoana? Fampandrosoana ahoana? Dia mankaiza? Aza mety ambaran'olo vandy tsika. Aza mety ambaran'olo vandy. Fa androany isika raha sitrakareo am-panetren-tena tompoko, hofaranako ny teniko efa mandroso alina dia izao, nijoroako eto anoloanareo aho dia ho any amin'ny fifidianana isika. Za fady ary ho fady mandrakizay amiko, za olona mpanao politika efa nitantana firenena, sanatria izany hifidy hividy ny safidin'ny vahoaka malagasy zany. Fady zany fa mandresy lahatra anareo tompoko. Mandresy lahatra antsika mba mbola mba hanana fanantenana fa anisan'ny ho fadiranovana antsika. Ataontsika ahoana ireto zazakely ireto raha androany tsika no very fanantenana ka tsy hitraka, hijoro, handresy an'izao fahantrana izao. Mafy a, tsy ho mora, tsisy magie io. Za tsy hiteny aminareo hoe vao tonga izao aho jay dia vitanay lalana jiaby aa tsy vita raika andro tsy vita herintaona io fa alamintsika miaraka aminareo ny laharam-pahamehana makany manatsara ny fiainana andavanandro fa tsisy magie eo tsisy hoe ataontsika ohatran'i Dubaï Dubaï karakory ataontsika ohatran'i Miami Atao olo maheno Miami mijery carte du monde hoe ay ma Miami izany! Zay le hoe mivarotra nofy, vendeur de rêve ozy izy ny vazaha. Mbola navy koa laolo zandrinakahy mifindra palitao isan'andro io, nafindrany palitaonazy, nafindra koa ny patalonazy, tsy haiko hamaray izy ino koa afindrany. Mbola nivangoeny koa tamin'ny facebook hoe amboarintsika karaha Dubai village. Ka ny tiako lazaina amin'izany tsy fanenjehana an'ilay olona fa mba taitra ihany aho hoe zany ve ny programan'asan'ity olona ity? Ka hozy aho aminareo hoe ho avy ny fifidianana tompoko. Fandresen-dahatra no niarahanay aminareo amin'izao takariva izao. Afaka folo andro aho dia hiatrika fifidianana tsika. Andao tsika hifidy. Fantatro fa ny olona eto Ambohimandamina dia olona mifidy, olona Malagasy vanona sy Malagasy vonona ny olona eto Ambohimandamina tompolahy sy tompovavy. Zay ny atao hoe Malagasy vanona sy Malagasy vonona satria mandray anjara amin'ny fiainam-pirenena ary anisan'ny zavatra ambony indrindra eo amin'ny fiainam-pirenena satria tsika tany repoblika fa tsy fanjanahantany akory dia ny fifidianana. Manana anjo isika, manan-jo isika satria olon'afaka dia miangavy antsika handao hifidy. Ka rehefa hifidy isika karakory laninareo zao? Za ma tsy tsy mahasahy manapody teny laolo ay moa laolo jiranakay. Tsy sahako miteny raha tenin'ny fa zao. Mangataka ny fatokisanareo aho tompoko. Nanao anao ataoko mora mamy be. Eo ambo avy eo izy ary. Avy eo. Za rehefa nitsinjaka niaraka taminao. Za zao fa nahazo Facebook avy lany zanakanakay. Ah, babanay nitsinjaka Majunga ao. Ewa za koa nitsinjaka. Fa tsy zay no kabary. Fa dia miangavy anareo aho, mangataka anareo aho hifidy an'i Rivo, zoky Rivo a, numéro trois. Mila mifampatoky tsika fa mitondra ny fanantenana, mitondra ny hevitra fototra afahantsika miaraka mampandroso an'ity Mahajanga ity. Averiko ny mandeha tsy misy magie eo fa mila miara-miasa isika, mila mifampatoky satria misy zavatra angatahanareo a tsy ho vita mihitsy a raha tsy mahazo fahefana. Raha tsy mahazo fahefana tsy hahavita an'izany. Na io poteau io ary anie raha ny lalànam-panjakana tsy azon'olon-kafa ho kitihana e! Fa misy lalàm-panjakana manao an'izany hoe reny infrastructure publique dia tsy azo kitihana, tsy azo kitihan'olona tsotra fotsiny. Fa handamina ihany moa izay a, misy noentina ihany ao a, tamin'ny resaka amin'ny bassin io, hoe fanazavana ny bassin, fa reny mantsy a mba any amin'ny alina any. Fa raha zay izao ny andeha hanamboatra lalana eo ohatra, dia ho avy ny fanjakana hoe fahefana avy aiza moa ny hanamboaranao ny any. Ary zay lalànam-panjakana zay. Fa manao ny olona satria tsy mahavita ny asany ny fanjakana. Ianareo ve mieritreritra hoe za mpanohatra ity rahampitso ny andeha hitondra bulldozer sy inona hanao lalana eo dia avelan-dry zareo? Mila fahefana tsika tompoko vao afaka manao an'izany. Ka miangavy anareo aho ameo fahafahana fa vitantsika io tompoko. Eny tompoko. Izay tehakareo izay dia raisiko amin'ny fo feno fitiavana ary mino sy manantena. Lazao fa tsy voa eto daholo ny rehetra rehetra. Lazao ny havana, lazao joraninareo, lazao ny havantsika fa nandalo teo Zoky Rivo. Zoky Rivo tsy hanambaka anareo. Nasaiko niteny an'izany aho, ny zavatra efa nataoko teo aloha. Menatra aho andeha hanatsara ny tenako eto aminareo fa tsy maintsy niteny an'izay ihany aho mba tsy hisian'ny hevitra diso. Ny ho avy no tsy maintsy hifanekentsika, tsy maintsy hifampitokisantsika. Fa raha mitodika tamin'ny lasa nareo angamba dia mba hahatsapa ihany hoe ity zanaka Mahajanga anakiraiky ity mba anisan'ny kely aina mba hampisondrotra an'ity firenentsika ity. Ka dia izay ny angatahako ny vadinareo tompoko. Aleo tsika ho maro an'isa satria misy tady handeha hitsory any. Mba mailo tsika, andao tsika hiara hiaro safidintsika amin'ny 11 desambra. Hanana délégué de vote manerana bureau de vote zay. Fa miangavy antsika fokonolona, miangavy ny rehetra rehetra andao arovantsika ny vatontsika fa any misy candidat anaky telo tsy manao afa tsy mikononkonona andeha angala-bato fotsiny amizao ganagana e, dokotra e, poulet de chair e, sy ny sisa sy ny sisa. Tsika tsy draba a! Zay koa fa teraka talohan'ireo fa miangavy antsika mba ho maina amin'izany satria ny ratsy kely lalana. Kanefa tompoko, zay ihany foana ny hamaranako azy mandrapatonga ny dix décembre. Olona mino isika na inona finoantsika. Anisan'izany ny tenako a, maha kristianina ahy dia hozy aho hoe ny finoako tompoko dia ny marina Tsy resin'ny ratsy tompoko ô! Ny marina tsy mba mety ho resin'ny ratsy fa mahareta ao amin'ny fahamarinana fa ho avy antsika ny fampandrosoana ho tahin'Andriamanitra antsika rehetra tompoko misaotra tompoko lavitra tompoko vavy. Zay le nambarako teo dony kely lamosin'i monsieur le maire miakatra izy bakeo. Robotsika ben'ny tanànantsika! Fa zao ein! Zao, aiza aho capitaine d'équipe ha! Maro koa anie be reto ato. Lasa atsofoka aky roa anakay ty. Ty somary sokafy monsieur le conseiller azafady, azavaintsika amin'olo reto. Ao ary. Amle 11 décembre ohatran'izao zavatra hitantsika. Somary atodiho kely ato voalohany. Ao mahita daholo eh! Karaha zay koa tsika amin'ny ilany ato. Atsika amin'ny ilany ato. Ao mahita daholo eh! Ka ato amizay ampovoany. Mahita antsika farany? Ao, d'accord. Amle 11 décembre ohatran'izao ny zavatra hitantsika. Mazava ho azy fa reto avy ankavanana reto aleo ambelantsika maka côté droite reo. Marina sa tsy marina? Ato amin'ny ankavia no jerentsika. Ao, misy an'ity rako voalohany ity. Ity le voasary makirana. Hoy Zira zay hoe. Voasary makirana e! Raha fahita tsy idirana e! Tsy idirantsika zany io fa tsy solution. Zay a! Misy an'iraiky ty faharoa ty koa, tsy haiko boaka aiza izy ty fa mamelà ny helony Tompo. Eto amin'ny fahatelo antsika mijanona a! Asiantsika X eto na dian-tanana ny lavotondro. Asiantsika lavotondro eto na X. Le X tsy atao mihoatra, atao anatin'ny case ty tsara. Ao a! Dia rehefa vita izay, aforitra antsika ilany ity, aforitra koa ny ilany, aforitra ny ampovoany, dia alatsaka. Tonga amin'ny enina hariva amin'ny bureau de vote amin'izay tsika ny isa vato. Rehefa miboaka le rezikintsika io trois, mihoraka mafy antsika. F'efa numéro ankoatran'izay horakorahantsika. Ao a!